larana fahavalo ny fampianarantsika ny androany zay mitondra ny lohateny hoe tsy voavonjy zay manaraka ny fampianarana zay toriny tenako ambassadeur tsy faly miarabantsika indray mamerina ny atsarana rehetra ao tononao tokantranotsika ny asoavandray mahery ay avasy eo soany mamitsika mianakavy maninona moa ny ambassadeur ny eo soany no miteny hoe tsy voavonjy zay manaraka ny fampianarana zay toriko za ambassadeur ny eo soany satria misy lalàna tsy maintsy arahana efa nambara tamintsika efa mitsy lalàna John 12:49 ka raha vodikainao mihitsy ny lalàna ny Yehosoa ihany koa dia tsy maintsy very ianao ho any amin'ny hery zay vao tena makany amin'ny elo ianao ka lalàna ny Yehosoa ilay dikaina no mahavery ianao amin'izay John 12:49 no fakitsika amin'ity fa tsy amin'ny baiboly John 12:49 John 12 dia ny 49 sy ny 50 tsy rehevantsika mihitsy ny hoe misy lalàna tokoa meny Yehosoa ary Yehosoa dia nitondra didy avy any amin'ny dadany Yahva zay John 12:49-50 satria zao tsy niteny ho ahy fa ny iray izay naniraka ahy izy no nandidy azy ho lazaiko sy izay ho toriko eto zany dia milaza ny teny fa Yehosoa dia ny ranoray ary hitondra didy izy ho lazainy izy no nandidy azy ho lazaiko izay ho toriko dia ny 10 ary fantatro fa fiainana mandrakizay ny didiny zany hoe nylay teny zay nanoranana azy zany dia didin'Andriamanitra ho zarainy koa zay lazaiko dia lazaiko araka n'izay nolazaindray tampo ho lazainy Yehosoa araka ny fomba nanazavana azy zany zay ny voalazany tenin'Andriamanitra zany ka mazava zany fa nitondra didy Yehosoa rehefa nidina anakety zay aloha ny voalohany ary namafisiny Yehosoa amin'izay zany teny zany araka ny boky ao amin'ny Matio io didy io fa tsisy ho foana akory n'izay niteneniny Matio 24:34 namana zay jevatsika aloha dia Matio 24:34 lazako aminareo marina tokoa laza aloha jevaka efa misy diso tsy nifanaraka l izy ato ihany izy fa 35 l izy ka za mety hoe 34-35 lovakitsika manotora Matio 24:35 ny lanitra sy ny tany ho levona fa ny teniko tsy mba ho levona zany hoe zay nitenen'ny Yehosoa anatin'ity didy ity zany tsy ho levona mandrakizay ary tsy azo losarahana mihitsy ny fahamarinana io didy io zany dia tsy azonao atao mihitsy mandravaravana io na hoe manapotipotika an'io fenao ihany zay hoe rehefa teo mpalasa mpanotanao zany ka mandika ny didiny Yehosoa dia ho tsipiny eny amin'ny elo zay fotsiny satria lasa mpandika lalàna ary zay mandika lalàna ny Yehosoa mihitsiny nolazay ny soatra masina amin'izay ty hoe tesony ana faharoa rehefa mekidolo zany ny barazy rehetra hoe ny sakana mba tsy hatonga nonolo foana angalataka ny fampianaran'ny Yehosoa misy lalàna io tesony ana faharoa toko faharoa 17 ka hatramin'ny 10 vakitsika amin'ny anarany Yehosoa tesony ana faharoa toko fahafito tesony ana faharoa toko faharoa 17 ka hatramin'ny 10 fa miasa sady ny zava-miafina dia ny tsy fankatoavan-dalàna io zany izy io hitantsika io ka tokony hitandrana tsara zany dikan'izay hoe aza mandohiditra amin'izany tsy mankatò lalàna zany fa te hoe mpandika lalàna zany nge ratsy be zany kanefa mandra-panesitra le misakana ankehitriny ary dia seho ary lay tena mpandika lalàna mpandika ny tenin'ny Yehosoa ny dikan'izay mpandika ny lalàna ny Yehosoa le vao nyvakitsika teo hoe tsy ho levina mihitsy io tenika io zay izy zay ka le tsy ho levina zany dia reny le nampianaraka antsika teo aloha rehetrarehetra reny miditra amin'ny larana fahavalontsika dia manomboka tamin'ny larana voalohany ka hatramin'ny fahafito reny le tsisy ho levina satria tenin'ny Yehosoa daholo reny ka rehefa dikainao reny teny reny dia ianao le mpandika lalàna dia le ho any amin'ny elo ka eto zany le teny hoe zay ho levon'ny Yehosoa tompo fofona ny vavany ary ho fanany amin'ny fitsony fiaviany zany hoe ny olona zay mpandika lalàna ny Yehosoa rehetrarehetra zany dia ho
foana sy ompiteny ary hodorany mihitsy ny dikan'izay hodorany rehefa mpandika lalàna lay lalàna tenenina dia le teny Jehosoa satria ny teny Jehosoa mihitsy lay didy sy lalàna zany zay ele hoe izay nambarany Jehosoa no arao am'izay satria ny teny Jehosoa le didy sy lalàna Jaona toko 2:20 Jaona 12:49-50 hoe didy io teny Jehosoa io ka raha voadikainao zany a de efa namoaka teny Jehosoa tsy azo tsy hiova mihitsy io novinoviny ko ianao zany no faty am'izany efa dikainao io ka inona le tsy ho dikaina indray azany de zao raha ny teny Jehosoa hoe aoko mpakatony teny ary nareo fahazam-piainy fotsiny ihany zany hoe rehefa resy lahatra ianao a de manatona ny Jehosoa toriny ziadia ary ny ziadia zay mampianatra anao no manao batisanao fa tsy koa hoe ho angalarinao le fampianarana de ho ampianarinao sy hotoritorianao raha tapy tanety io tsy azo atao mihitsy zay tena fady donc evantsika ny tendriamanitra amin'ny bokiny Jakoba toko 1 andininy 2:20 Jakoba 1:22 zao ny voalazany teny fa aoko mpankatomy teny nareo fahazapeny fotsiny ihany ka mamitaka ny teny anareo zany hoe ankato avy io teny Jehosoa zay nampianarina rehetrarehetra iny fa tsy koa hoe angalaro tahaka de mandala manao ohatran'izay koa ohatran'izay nataoko zay tena tsy azo atao mihitsiny satria maninona no miteny an'izay a ity ny lalàna miteny an'izany a Koritianina 1 toko 1 andininy 7 ty zany le ankatoavinao tsy azonao laviny ty Koritianina 1 toko 1 andininy 7 zao ny voalazato ty lay teny tsy azonao dikaina intsony ty ary mananatra anao ary rahalahy amin'ny anarany Jehosoa lay voahositra tompontsika mba iray teny ianareo rehetra ka tsy misy fisarany eo aminareo zay aloha zany voalohany tsy mahazo misaraka ny olona tena miaraka amin'ny Jehosoa mba ho tafakambana tsara ianareo tafakambana mihitsy zany tsy mahazo misaraka tafakambana tsara miray saina ary miray hevitra ka raha olona miray saina zany anankiray ny dikan'izany no mpitarika an'izany fa tsy be dibe ny mpitarika anazy fa raha vao mizara roa na mizara telo de fa tsy mety miray saina ntsony io ary tsy mety miray hevitra intsony io ary zay misaraka de tsisy satria ny lalàna miteny hoe tsy misy fisarahana ka raha vao nisaraka tamin'ny ambasadorany Jehosoa ziady ahy ianao ohatrany hoe mba nanao batisa tany ananina natany nangalatra n'le fampianarana de tratra n'izay lalàna rehetrarehetra zay ianao tsy misy Jehosoa hiaraka aminao zany indrindra fa ny fampianarana eninao teto no alainao na de iray amin'ny fotsiny azy ny alainao de efa tsy mety na de iray fotsiny tamin'ny fampianarana io ny alainao de efa tsy mety satria mitambatra io fampianarana Jehosoa io ka tsy ho tsongotsongonay io ty mba metimety aminako alainao tsy fanao an'izany ny teny Jehosoa tsy fanao an'izany ka zay le tonga antsika miteny hoe mba ho tafakambana tsara ianareo a iray saina sy hevitra ary tsy misy fisarahana mazava be zay teny zay ho tsy etra zay atao trano ary tokony tsy misy fisalasalana ntsony ny hoe tsisy misaraka ny eo amin'ny Jehosoa mazava be zay ka io lalàna io zany de ilay niteneny Jehosoa hoe ho foana ihany lanitra sy ny tany fa teniko tsy ho azonareo lavina ary aoko mpankatoa teny nareo ary ny didiko ny tsy maintsy arahanareo zay le hoe raha ty anareo de hitandrina ny didiko ireo zany didiny Jehosoa any donc vakitsika zay teny aitsy misy an'izay zay rehefatsika zay teknisany ikariko kely zay tsika ikariko an'izay hoe hitandrina ny didin'izay tsy maintsy karotsika kely io zay satria voteny izy de tsy maintsy rehefatsika hoe aiza hoaiza indray ny hitantsika an'izay hoe vakitsika zao any ten'Andriamanitra amin'ny Jaona 14:23 oy tsy tanaleny nazikely karotsika kely izy
tsy hita daholona le an'teo tsy maintsy karotsy any mandelo oy Jean 14:23 Yahosoa namalika anao taminy hoe raha misy ty ahy de hitandrana ny teniko izy ary ndraiky ty azy arenkao aminy zay ka honao aminy zany hoe le teny Yahosoa nefa le teneny Yahosoa hoe ty de veny amiray ty omeko anareo ty zany hoe ny teniny Yahosoa rehetra zany le hoe didy a de raha ty anareo de tandremo io teniko io zany hoe namoaka teny Yahosoa hoe tandremo ny teniko tandremo le didiko zany satria ny teniny Yahosoa le nazay tarika hatramin'ny Jauna 12:49 hoe didindray zay rehetra ambarako aminareo ka ny teniny Yahosoa zany de didindray ary izy Yahosoa hoe raha ty anareo de tandremo i didindray zay nyteneniko taminareo noho zany a lalàna zany le hoe mitandrina ny teniny Yahosoa zay didindray azonao tsara nga mandikan'izay le teny eo tsy maintsy mitandrina n'io teniny Yahosoa ianao fa ny teniny Yahosoa zay nambarany de didy avy any amiray daholo io tsy misy avy any aminazy io fa avy any amiray daholo efa nazavaiko tamitsika hoe Jauna 12 averina mandre Jauna 12:49 averina kely mba hoantsika tsara mihitsy izy a Jauna 12 zay le hoe ny teny Yahosoa rehetra zany de didindray daholo io a zay le hoe teniko mitandrina ny teniko de mitandrina ny didiny Yahosoa zany satria zao tsy ny teny ho ahy fa niraizana niraka izy no nandidy aolazao lazaiko sy zay hotoriko zany hoe nodidina mihitsy izy zany hiteny an'izay rehetra hafatry dada Iava ao amin'ny 15 ary fantatry fa fiainana mandrakizay ny didiny ity teny nomeny dada Iava ny Yahosoa ty zany de didy ary didy fiainana mandrakizay de io le teny nandeha nitony an'io didy io izy a de io teny nambarany rehetrarehetra io ka zay teneniny zany de didy a de tandremo an'izay ty azy ho an'izay ty azy zany de tandremo zay didin'izay rehefa tsy tia anazy aza mitandrina de zay na tonga bokyny Korintiana voalohany a toko 7:7 miteny hoe misy ny didiny Yahosoa reny teneniko anareo reny Korintiana voalohany a 14:37 diso mihitsy ny ty foka aloha Korintiana voalohany a mihaino tsara daolo tsika etretra aloha fa 14 de manomboka amy andininy fa 7:30 zay vakitsika aminarany Yahosoa Korintiana voalohany 14:37 raha misy manao azo mpaminany na ho manana fahaizam-panahy de aoko fantany tsara fa didiny tompony teny zay soratako aminareo reo teny nambarany apôstôly rehetrarehetra zany a nambarany apôstôly rehetrarehetra reo zany dia didiny Yahosoa daholo reny tantaraiky teo rehetrarehetra zany a didy daholo reny ka raha dikainao zany reny teny reny hoe tsy misy mahazo misaraka ny atao amin'ny Yahosoa de efa nandika lalàna ianao a de efa olevony Yahosoa atao pofofonay ny vava ianao a de efa hitsipy any amin'ny 2 hatrafanao dikan'izay zay na tonga zay ady am'teny azangalarina zao fampianarana zao rehefa hitanao tsy hoe kony aky ianao de mba mody anamboatra ho anao ko ianao de amorona fiangonanao tsy misy mahazo misaraka indrindra fa Yahosoa lay manala ny fahotana ka tsy mahay manao teny intsony ary tsy mitandrina didy folo raha vo izay no alainao tahaka tena trande divoly direct ianao trande amiteny hoe divoly direct ianao satria zany tena ny Yahosoa mihitsy zany ary ny olo amin'ny Yahosoa le hoe tsy mahay manao teny intsony a vokatsy le hoe miala amy didy folo izy fa manaraka ny lalànany Yahosoa am'izay izy ary raha vo manaraka ny lalànany Yahosoa anao de manana fanahy masina de tonga soany amin'ny Yahosoa ny dikazay zay zany ny antony voalohany hoe tsy azo atao mihitsy ny maka tahaka an'izao fampianarana zao a ka ampianatra an'izany ianao na mba hianatra anao batisa any ananinananao any ananinanany satria didiny tompony miteny hoe tsy misy fisarahana ianareo zany hoe raha vao maka an'io fampianarana ampianariko ianao zany a ka nampianarinao ny ananinanany de efa nisaraka tamiko ianao nandika lalàna ianao lay izy zany tena tsy azonao alaina tahaka mihitsy zany hoe Yahosoa zany zay ny voalohany tsy azo alaina tahaka zay fa fampianarany zay ady azy anaran'lay naniraka azy tsy azonao alaina tahaka koa le fampianarana hoe tsy mitandrina didy folo satria zay aloha ny eninareo fa mbola be dehibe io a mbola ampianariko anao fa zay aloha zao lalàna tena goavana indrindra tena mifeny ao amin'ny Yahosoa
fa mbola misy zatra be deaibe mbola ivoaka avy eo zay ampianariko anareo lalàna mitondra anareo ho lasa masina tsisy fahalotony antsony fa tena madio tena zany to tena hoe olona madio parfait mihitsiny a tsisy tsiny eo amasiny io dada iavasy eo soa io zany zao fampianarana izao zay n izy faharoa ny antony tsy azafaana mangala tahaka anazy a tsy ho azonareo mihitsy le fanay masina mahatonga ny olona tsy hanota intsony tsy ho azo satria le fanay masina dia miaingy am'izao fampianarana izao izy am'izao iaosoa toriko zao hoe tsy misy mahazo misaraka aloha ny voalohany indrindra ary mahafantatra ny ziady aza ny fanahy masina zany satria avy ety amiko izy ary io fanay masina io dia avy any am'lanitrylanitra any amin'ny eosoa ny midina makety ary efa midina makety izy a dia tsy maintsy atao am'ziady azy mazava ho azy satria za ve no izara azo any aminareo a zarena mantsy izy io midina avy any amin'ny eosoa io a dia rehefa avy eo eosoa manomena azy amin'ny alanako ihany koa rehefa manao batisa tsy maintsy eo le olona dia mandeha ho azo makany am'izay le fanahy masina zany fa raha avy any amin'ny lanitrylanitra io no manao korsa makaty tsy tsisy fanahy masina mavitan'zany iaosoara ny ala avy any am'lanitrylanitra ny ala avy ety atanaka any amin'ny lanitrylanitra misy an'zany a eo amin'ny efatra adiny efatra eo vao tonga tany io zany a tsy misy fanahy masina hoe tade eo eo dia miazakazaka makaty fa rehefa atao batisany eo dia tsy misy toby ipetrahana ary zay le hoe aty am'ziadyady daholo reo no miaraka ko nareo olombelona ary mba mety hipetrahako zany tsy mety hipetrahany ko avy ety amiko reo makany anareo lalàna tsy hainareo zao zany fa famarinana zany zonge vakitsika ny tendriamanitra ao amin'ny korintiana voalohany ihany hoe misotro fanahy masina ianareo a rehefa ao mibatisa re tena tsisy korintiana voalohany a vakitsika otonona foana ty zavatra ty dia zay korintiana voalohany toko 2 a andiny 7 dia vakitsika ry mbola ery fa fanahy ray ihany no nanaovana batisantsika rehetra ho teny iray io izy io zany hoe ny olona zany efa natao batisa dia fanahy iray ihany no nanaovana batisana azy na jiosy na jentilisa ao amin'ny eosoa iresany io a nandevo na tsy andevo ary isika rehetra dia efa nampisitrona ny fanahy iray ampisotrona fanahy zany ianao amin'le batisa ka lay fanahy zany dikan'izay misy miaingany matono misotro ary ny mampisotro dia iaosoa fa le fanahy masina matona lefa tsy mety tsy miandry anao ety izy ary zay izy mandidimaka ety izy a ety am'izay adiadolo zareo rehefa manao batisanareo a dia iny le fanahy masina lasa makany aminareo any tahaka nandraisana ny zany tany amin'ny eosoa zay no mahatonga ny hoe ziady a mampianatra dia rehefa mampianatra ziady a dia miandry ny fanahy masina ho any aminareo any zay natonga na miteny hoe mitovy any ny fiasan'ny fanahy masina ao anatiko sy ny any aminareo any satria iray daholo nrehetrarehetra amin'ny eosoa dia ny fanahy masina ny ziady a moa dia izay eosoa ihany ny dikan'izany a dia izay fanahy masina zay no lasa makany aminareo indray zay avy any amin'ny eosoa rehetrarehetra dia io no mahatonga ny tenydriamanitra hoe nampisotrona fanahy iray ka io fanahy masina zay nisotrona io am'izay aza mahafantatra ny eosoa io mahafantatra ny ziady a io satria ziady a sy eosoa ny teny eosoa zao arahako zao zany rany dia mampianatra anao zao fampianarana tsy mbola henony sofinao ary tsy mbola hita amin'ny masinao fa izao anao vao maheno anazy hoe tena misy ny afaka ny fahotana dia io fanahy masina ny eosoa mihitsiny a no mitarika ny olona am'izay ka tsy azonao raha tsy ary amin'ny batisa ary ny batisa dia ny lalàna dia hoe zay nampianatra ny manao batisa ka raha izany nampianatra dia aty aminay ihany io fanahy masina io no mandeha satria lalàna zany ka raha mivoaka zany io fanahy masina io a dia any am'izay mampianatra ihany io ka le mpianatra nampianariny a dia ireo no mahazo anazy za zao mpampianatra dia manao batisa dia amin'iny ny fanahy masina vao lasa makany le nampianarina any le natao batisa araka ny lalàna hoe mbola vientsika am'izay le lalàna teo hoe Matio 28:18-19 hoe lalàna mantsy hoe ny nampianatra ny manao batisa fa tsy haiko ny le mpianatra no manao batisa n'le mpampianatra dia le mpampianatra nefa teo ataon'le mpianatra batisa le mpampianatra manao batisa n'le mpianatra efa tsy mety zany
lay fanahy tao am'lay iza moa lay tao am'lay nanao batisano ihany mofindra aminao satria zay ny lalàna zay manao batisany mampianatra ary vao nataon'le olona batisanao a de trande any lay fanahy le atao lay fanahy lay nanao batisanao a iny no mifindra ao aminao zany hoe raha jesosy zany ny tompon'le olona nao batisanao de ny fanany jesosy lay no mifindra ao tsy mety afaka ao zany nareo fa rehefa iaraka amin'ny eo asoa nareo a maka ty am'izay ady avy vo mety zany de zay ady any nampianatra an'izany hatram'izay a tsy misy mampianatra an'zay afa-tsy zay ady any Matthieu toko fa 20 a andininy fa 7:10 sy ny 20 donc efa kitsika Matthieu 28:19 de fampy koa mandehany ianareo a de ataovy mpianatra ny firenena rehetra zany hoe ampianariny ianao zany de zao ataoko zao de rehefa avy nampianariny ianao a de zao am'izay ny tenin'Andriamanitra hoe manaova batisa azy ny olona nampianarina zany de le mpampianatra no manao batisa fa tsy koa ny le mpianatra nampianarina no manao batisa n'le mpampianatra tsy mety zany na hoe le mpianatra ny lasa mandeha manao batisa any tsy mety zany fa le mampianatra no manao batisa raha vao ny famadika zany zay sara zay a de efa tsy izy tsony fivavahana avy eny amin'ny devoly io ary raha ohatra anao ka nampianarina koka ianao mianatra mitondra ty fampianarana ty de efa devoly koa ny miara-miasa aminao manomboka eo tsy misy fanamasina miaraka aminao satria manino nandika an'izao lalàna zao ianao hoe ianao le fampianarana de resy lahatra ianao de hoe za koa mba ndeha angalatahaka an'izany lalana makany amin'ny lanitra ty atao ty fa tsy hoe koa ny fitadiavam-bola lalana ho any amin'ny lanitra zao ampianarina izao famonjena ny olona hoentina ho any amin'ny lanitra ny fanahy ka tsy fanaovana business zany ka hoe fitadiavam-bola fa fady indrindra fa miteny anao fa tena miady amin'io nahary-lanitra tsy ny tany ianao de iaoso asy dada iava eny fa ny miaramila ny lanitra za mely ianao fa tena tsy fanao zany zavatra zany famonjena ho an'ny olona veny de ho anaovanao ho tikatikaina kosa efa misy lalàna ny mibary eo tsy mety eo ataonao io fa rehefa tehitsipy eny amin'ny elo de ataovy le izy tsy ndriko trano rehefa tehitsipy eny amin'ny elo ary iady am'le tompony teny de iaiavasy eo soa de ataovy ary ny fangalaran'le fampianarana fa raha de mitsotrotsotro makany amin'ny elo mihitsy ianao ary ny zavatoza de voly ny araka aminao am'izay manomboka eo tena de voly ny ameny lohanao ny sainao ny fonao izy daholo ny banao anatinao a de vitanao ny toyny e fa nyteny zay hoe tsy fanao ary aza mety manaraka an'izany nareo sady efa maneran-tany ny fampianarana ny fanazavana tsy misy zahatra azo angalarinao nge maheno nge zao tontolo zao e tsy eto Madagasikara rery mahina zao fampianarana zao fa zao tontolo zao rehefa maheno anazy raha re ohatrany hoe raisiko fotsiny zao ny zatra efa hitako any a de eo amin'ny 6,300,000 ny olona efa nahita an'izao fampianarana zao ary eo amin'ny 200 filina amin'ny 220 tsy haiko na 230,000 any le vue ny olona efa nahita maso le fampianarana misy ny sita amin'ny YouTube sy ny rehetrarehetra zany ary ny olona efa abonné amin'ny YouTube manaraka le fampianarana am'izao mitovy toy am'resa hoe olona hoe resy lahatra mato izy manao abonné de takany hoe resy lahatra izy ko zavatra sy tiany ve ho ataony abonnement aminazy fa matoa izy ny abonné aminao de tiany le fampianarana de mba ilony le izy tsy fantatra am'reo firy am'izay ny tena hoe tena naraka ny osoana tsy fantatra fa de hitatsika eo aloha dikan'izany mahita zao tontolo zao ary maheno zao tontolo zao ary tena mankafy zay mankafy anjaranao zany rehefa resy lahatra manarany le fampianarana satria ho any amin'ny lanitra nge ny tanjony eto fa tsy hoe hitady voly fandehanana makany amin'ny lanitra ny vizany eto foana ka zay resy lahatra any amin'ny lanitra manarany zay ady ah de iaosoany dikan'izay nao ranao satria zany rahany porofon'izany le olona afaka amin'ny fahotana vokatry zao fampianarana zao ka ny lalàna zany de hoe andany ianao manao mampianatra de rehefa vitanao ny fampianarana ataovy batisa ny resy lahatra de zay le lalàna hoe zay mihitsy atao batisa ny ovonjeny manaraka lalàna daholo ianao fa tsy koa hoe lasa anao angalatahaka fa rehefa resy lahatra ianao de zao ny didy ho anao a mandehana manao batisa ataon'zay adiaha batisa ianao fa tsy olokafany ny tadiavinao de ozany hoe ahoana zany le izy miantso anah nareo zako tsy maintsy miantso anah nareo raha zany reo makanisa ty Madagasikara ndray am'izay efa le ty fa nikatona ny tade de miantso anah zany nareo makany aminareo za am'zay zafady makany aminareo za am'zay hevitra zay rehefa voninareo hoe an'izay anao batisa
dia miantso anareo, miantso ny ambasadeur ziadianareo rehetrarehetra, tambatra daholo zany reo rehetrarehetra ao amin'le firenena fampiteny, satria tsy mety efa faketo anatin'ny anio daholo rehefa miteny aty amiko nareo manapita teny hoe misy whatsapp ao, misy whatsapp efa mipetraka ao anatin'ny site ao, kamany tsara ngamba mba apetraka kely eo le whatsapp io ihany moa le whatsapp ny tena marina, mba apetraka kely ho hitanareo ty le whatsapp ty de apetraka nareo le izy any, satria lalàna dia zao izay mino sy atao batisa no vonjena, rehefa heninao zany zay teny zay de tsy maintsy rehefa mino anao de atao batisa fa tsy aiko hoe mangalatra tahaka, tsy misy nyteny taminao mihitsy hoe mangalatra tahaka fa i Jesosy ny mpanao an'izany, ny mpanara-dian'i Jesosy rehefa ndika lalàna de ireo tsy menatra ny mangalatra tahaka mihitsy io ary manovanova ny teny io azy, efa fomba n'izany ka aza mianatra ny fomba n' Jesosy tsony fa manara am'izay ny famarinany Yahosoa, fa zany Jesosy zany tena namitapitaka anareo na Jesus Jesus, mpamitaka mihitsy zany, firy ny karazana zava-doza natao zany, mampanota anao, mampandika lalàna anao, io no zao mpanota mandrakandroany, mbola zany ve ny anaranao, mbola izany ve ny anaranao, aza mianatra an'izany tsoy, manara ny Yahosoa, rehefa mino anao resy lahatra ny fampianarana de ny didin'Andriamanitra mba tonga anao vonjena, ny didin'Andriamanitra tonga anao vonjena de hoe andana manao batisa, ary le mpampianatra anao de zao zaheninao zao manao batisa anao ny ambassadeur ny Yahosoa ziady io hitanao eo amin'ny télé io, na ny amin'ny internet anao mijery na mihina misy télé aminao jereo io izy io jereo io olona io, tadiavo io olo io nefa telefony efa meko anao mataovy ngezangeza kosa andrakizy satria indraindraingy eo amin'ny telefony na nijerena de zahatra kely bridy de tsisy mahita aza de manao zahatra kely foana aho za tsy hitany olona mihitsy le izy zay mataovy ngezangeza le sary fa manjary tsy hitany izy daotsika ary jery anteny manaraka am'izay avetsika am'izay le izy ny fanahy masina zay nraisina atao am'le batisa am'izay satria rehefa nataoko batisa nareo de raisinareo le fanahy masina, iny le tena Andriamanitra amin'ny asan'ny apôstôly de 38 asan'ny apôstôly de 38 le lalàna le batisa am'izay zany, ka io fanahy masina io tsy mety makany aminareo mihitsy io de tsy ho afaka amin'ny fahotana zany nareo hatramin'ny farany mandrak'izay. Asan'ny apôstôly toko faharoa andiny fa 7:30 vakitsika amin'ny aran'ny Yahosoa io nge teny ty asan'ny apôstôly de 38 ary Petera taminy aoka samy atao batisa amin'ny anaran'ny Yahosoa lay voositra ianareo mba hazo famelana ny helokareo, zay aloha zany ny atao hoe manao batisa aloha ty amin'ny Yahosoa satria Yahosoa no toriana taminao de manao batisa ty amin'ny Yahosoa aloha anao, rehefa andeha am'izay anao batisa ka vita le batisa anao de ozy ny teny Andriamanitra hoe ary ianareo de andray ny fanomezina de ny fanahy masina, misy mihitsy le fanahy masina dikan'izay, io fanahy masina io ihany ny atao hoe fanahy ny fahamarinana, satria io fanahy masina io no hitari-dalana anao amin'ny marina de zay le mahatonga anao tsy manota intsony. Vakitsika am'izay Jauna toko 1:10 ka raha ianao zany tsy mandeha am'le batisa ty amin'ny Yahosoa ty amin'ny ziady de tsy azonao mihitsy io fanahy masina io, fa tsy maintsy mpanota foana ary mpandainga sy mpangalatra, mpijangajanga sy mpanao ratsy, tsy mety tonga le fanahy masina manala fahotana satria io mihitsy le mitari-dalana marina, miaranao tsy hanota mihitsy nyzany, mpiambina anao am'izay lalakalainao any, ary misy atao am'ty fanjakana masina ity zany, tena ato mihitsy nyzany, zay le mahatonga ny olona tsy mahay manota intsony, mbola izy fijona vavolombelona be deabe ho atao moa tena marina amin'ny fotoan'androny fa atao alohantsika aloha hijeriny Jauna 16 loko any andininy fahafito ny jerevantsika hatrany amdiny telo-10 any, Jauna 16 andininy fahafito ka hatramin'ny 7:10 fa izao milaza ny marina aminareo, mahatsara anareo ny fialako, fa raha tsy alao de tsy ho avy aminareo ny mpananatra, lay mpananatra zany le fanahy masina dikan'izay, fa raha ny ao dia hirahako aty aminareo izy, io fanahy masina io zany le ho avy makaty aminareo am'izay, ary raha tonga izy de apaiky an'izao tozo ny fahotana sy ny fahamarinana ary ny fitsarana zany hoe mitarika ho amin'ny marina izy zany, de nao ngefa itsika amin'ny 13:10 fa raha tonga ny fanahy ny fahamarinana le fanahy masina teo zany de izy no hitari-dalana anareo amin'ny marina rehetra, fa tsy hiteny ho azy izy
fa izay reny a de olazainy avokoa eny fanatrany amy zavatra ho avy aza de ho ambariny aminareo io fanahy masina io zany de tena mitary-dalana ho amarina mihitsy zay ny mahatonga ny olona tsy me manota taritin'io fanahy masina io izy ary io fanahy masina io dia mahafantatra na de ny saina lalin'andriamanitra azy ka raha io fanan'andriamanitra io no nraisinareo de hatrany amin'ny hevitr'andriamanitra fantatrinareo le sitrapony le andehananao amin'ny marina tiako tenenina fa tsy hoe nisy sainy amin'ny fanamboarana azy tontolo zao no tonga any aminao any non ny sitrapony amin'ilay fandehananao makany aminay hoe mety aminazy le anao tsy me manao ratsinitso satria io andriamanitra io nefa miteny hoe tsy maintsy tanteraka ianareo ka io fanahy masina io mihitsy le mitondra anareo makany amin'ny fahatanterahana lova ketsika ndray za ten'andriamanitra hoe ka raha vao misy tapaka ny ray am'ireo de tsy tonga aminao le mihitsy le fiainana mandrakizay Korintana voalohany a verino ndretsika aloha de ny toko faharoa a de amin'ny andininy fafily ngaminy aloha tsy levako kinosy fa tena diniko le izy Korintana voalohany a toko faharoa de manompo andininy fahafolo a ovakitsika aminarany Joshua noko mindininy fahafolo vakitsika amin'ny anarany Joshua io eto zany tsika ny afantatra hoe hatrany amin'ny sain'andriamanitra lasa azony daholo a mba hahafany mandeha any amin'ny hoe tanteraka satria lay sitrapony io andriamanitra iavaly namorona anazy io namorona zao tontolo zao mihitsy io mihitsy ny tena takany sady azony avy hatrany de sika no nanambaran'andriamanitra izany tamin'ny fanahy fa ny fanahy mamantatra ny zavatra rehetra na de ny saina lalina zay n'andriamanitra azy zany hoe rehefa azonao le fanahy masina de ny sain'andriamanitra mihitsy ny tonga aminao a de le zavatra mety aminao tonga no tanteraka zay ka mifandray amin'andriamanitra mivantana sy Joshua zany a dada iava Joshua io fanahy masina io de zay no mahatonga anazy hoe zay rehetra ataonao raha misy zavatra tsy mety tandemibedy izy zay no natonga anazy natao hoe mpananatra vaketsika ndray zay ten'andriamanitra zay a ao amin'ny Jaona toko 7:20 amafisina farany de zay natonga ana miteny hoe raha angalarinao le fampianarana de tsisy azonao dao zany teneniko taminao zany a fa voamenao makany amin'ny hery satria nandika lalàna zay natonga ny teniko hoe tsy azonao angalarina zao fampianarana zao satria voalohany indrindra le batisanao tsy mety tsy afaka miny ianao andriamanitra tsy izy eo amin'ny fitafianao io maty anao de hatrany de inuita any amin'ny elo avy hatrany ianao adversairany Joshua io mpapanotanao io andriamanitra ny tomponao io tsy izy iny asory iny dikan'izay faharoa lay fanahy masina tsy ho azonao mihitsy lay fanahy masina tadalananao amin'ny marina aty amin'ny Joshua toriny zay ady azy satria ny lalàna de zay hoe rehefa resy lahatra ny titeny anao de manao batisa de azonao le fanahy masina rehefa tsy resy lahatra kotsiny anao a anao inona ty moana za tsy miresaka amin'ny tsy resy lahatra fa miresaka am'le resy lahatra teo any aminay teo any amin'ny Joshua ary tena be dehibe reo teo anyreo be dehibe mihitsiny izy tonga ny fotoana antsoina daholo lay fanahy zay avy any amin'ny lanitry lanitra iverinao any amin'ny Joshua zay nandefanareo satria Joshua nandefanareo a avy any amin'ny lanitry lanitra misy any Joshua nareo de Joshua ty miantso anareo ty milalan'ny ziady a iverena daholo am'izay nareo teny no menareo ary didy a maiza mihaino ny teny fa ity ny famonjeny anareo andao any amin'ny Joshua am'izay ty ny valin'le antsoantsonareo hoe zay kosa ny ve tsy nanota fa inofo io no manota manao tsy mety a de zay no tsipy any amin'ny elo tonga izy ty maiza mamantatra arinareo zao ny antsoantso alefa ny ziady a Joshua no miantso anareo amin'ny alalany ziady a miverena daholo nareo zay ny antony mahatonga ny fandikana teny be mandeha be io a etsona ny zao tontolo zao arak'izay fa azo atao aloha de Jaona toko 4:20 a andininy fa eo amin'ny 3:20 eo ka hatramin'ny 7:20 ngaminy vakitsika eo zany zay aiza moa dito 4:20 Jaona 14:26 hitanareo io fa ny mpananatra de ny fanahy masina zay irahandraiko amin'ny anarako izy no ampianatra anareo ny zavatra rehetra sy ampatsiaranareo ny zavatra rehetra zay nolazaiko taminareo de parakletony anaran'izy io a na mpanampy na mpampahery na solovava sady mpananatra io zany mpampahery solovava asany daholo zany
ka rehefa sady misy mpanampy moa ianao, misy mpampahery moa ianao, misy mpananatra moa ianao, ahoana moa ianao zany mety anaonao foana. Ary ity tsy mba olona ny mananatra anao fa lay fanahy masin'Andriamanitra avy any amin'ny dada Iavay Soasoa mihitsy, io no mananatra anao andro aman'alina isa minitra isa-tsegonda. Dia ina moa zany no tokony anotanao. Zay no mahatonga ny olona ao amin'ny Aosoa lay tena marina tsy mety manota intsony. Ary reo rehefa tsy manota intsony reo no tonga any amin'ny lanitra lanitra. Ny mpanota tsy mahazo makany, fa ny tsy mpanota no mahazo makany amin'ny lanitra lanitra dia zay ato amin'ny Aosoa. Zay. Tsy mba mahazo miditra mihitsy izay tsy masina. Mazava ho azy zany fa tena miditra any mihitsy izay masina, miditra any amin'ny lanitra lanitra. Ka izay zany ny famaranana ny teny koa, tsy ho azonareo mihitsy ilay fanahy masina mpananatra. Raha tsy atao batisa ato amin'ny ambasadorany Aosoa, sy ady anareo, izay nampianatra anareo. Satria ilay fanahy masina izay mahatonga nareo tsy hanota intsony tsy ho azonareo any mihitsy novinoviana raha tsy atao batisa nareo. Any amin'ny batisa no sotroinareo. Nefa le manao batisa nareo dia tsy maintsy le nampianatra. Ary le nampianatra dia zany. Ka raha misy olona misandoka anareo any hoe avy io ny ataony batisa, dia makany amin'ny elo nareo raha makany. Efa nampianatra tsy izy olona io. Ny lalàna dia hoe izay nampianatra ihany manao batisa. Ity za ty. Mbola matanjaka tsara afaka manao batisa nareo makany amin'ny lanitra lanitra. Mbola be dia be ny asa miandry ana. Atsovo fotsiny za rehefa resy lahatra nareo. Mandefasa mesazy, mandefasa taty, io no WhatsApp io. Io plus 261 32 86 663 98. Io atsora. Misy mesazy azonao alefa ao. Tena tsaratsara aloha dia anglisy français fa afaka mandefa teny hafa ianao raha ohatra ny izay no mety aminao fa hojerevany ihany ny fomba handaminana anazy. Tsy mety antsika foana izay handaminana anazy. Fa izay zany ny fahafarany teny koa, raha misy fanontaniana tianareo apetraka dia azonareo apetraka fa mahazava-be izay ny fampianarana, hitondra soanao nge ny teny, hitondra fanavotananao nge ny teny. Izay ny fanambaran'ny ambasadorany Aosoa sy ady. Mirazo antsika samy teny Aosoa ho amin'ny fiarantsika mihaino ny fanontaniana antsika izao. Afaka mihitsy tsara ny fanontaniana. Ateto zany dia mbola tsy misy fanontaniana mihitsy no tonga fa dia ao miandry kely eo anatin'ny 10 minitra atsika. Tsy amany atao. Miandry an'ilay fanontaniana zany tsika aloha zao. Satria tsy maintsy masitsika fanontaniana ihany leo raha ohatra ka misy sao dia misy malelo ny olona hoe tsy azo atao intsony mangala tahaka an'io fampianarana io fa lalàna le izy. Zay nahatonga nanametraka an'io teny hoe sao dia lay mpanandry le mpitondra fivavahana ka hanao ohatra ny fanaony le fomba nataon'i Jesosy na Jesoa na Jesosy Jisasy dia tena mametraka barazy sady ny teny Aosoa tsy fanao zany. Satria ny antony tsy ho afaka ny fahotana ianao ianao na le mpitarika tsy afaka, ny taritina tsy afaka, vao me mpangalatra sy jiola. Zavatoza aza miditra amin'izany. Ka izay ny teny ambasadorany Aosoa hoe tsisy moa zany ny fanontaniana fa tena farantsika amin'izay zany ny teny. Miraha soatsika hita samy teny Aosoa samiera mitsakotsako dia mandinika tsara. Dia rehefa resy lahatra dia manatona amin'izay hoe za tomoko atao batisa fa tena ho any amin'ny lanitra ho any aminareo mazava ilay fampianarana. Tsy misy mpanota mahazo makany amin'ny lanitra zany. Fa ny mpanota dia tsy maintsy makany amin'ny elo. Mbola misy SMS moa mipetrakantsika hoe SMS 260 plus 261 34 32 255 21. Zay ilay SMS atsika andro azy zany ho an'izay metraka fanontaniana. Andrasana kely ao anatin'ny 2 minitra plus 261 34 32 255 21. Miandry kely anatin'ny 2 minitra atsika hoe anahoana sy manahoana dia hitantsika eo zany toyny amin'izay fotoana izay. Fa dia matokontsika fa le hatsarana lehibe any amin'ny lanitra lanitra dia ny fahazavana lehibe hitondra famonjena ho antsika rehetra ary hitondra fanafotana antsika rehetra izay efa miaino mba hitoetra tsara amin'ny hasoavantsika sy ny hatsaran'ilay Andriamanitra mahery. Zay moa zany ny filazana fa dia miraso antsika eo taina Aosoa tsy misy ny fitenenana ny olona amarana amin'ny fotoana antsika ary. Misaotra betsaka Dada Mariava. Misaotra betsaka ny amin'ny teny sy ny fampianarana. Hitondra soa sy fahasoavana ny teny ary hatsarana ho an'izay rehetra mandray ny teninao. Voninahitranao Dada Mariava. Vonjeo ilay fanahy Aosoa. Zany teny meko zany le tena famonjena ny fanahy zany. Fanavotana an'ilay fanahy zany. Vonjeo ny olona Aosoa. Hitany tsirairay avy ianao
mahatonga azy hitodika ho any aminao, hitantsery avy ianao mba hiverenany makany aminao. Vonjeo ny olona dada iafa-malala, vonjeo ny olona iaosoa, voninahitro na mandrakizay. Ny hatsaranao ny eo an'izay rehetra mandray ny teny, ary ny asoavanao ny rehetra mandray ny hatsarana. Anao ny voninahitra mandrakizay. Saotra betsaka dada Maria Iava. Amin'ny anaranao Eosao izany vavaka rehetra izany. Halleluia. Amen. Mirahatsotsikatra samy tena soa, ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana mandaraka, dia manandratra izay adia hoe rehefa resy lahatra, dia tongava misaotra anarana Batisa amin'ny alalan'ny WhatsApp ny ataonareo efa misy numéro mipetraka ireny ilay hoe avereniko ndeha mandeha teknisiana io le WhatsApp io plus 261 32 86 863 663 zafady 98 aveko ndeha mandeha plus 261 32 86 663 98. Efa misy mpandika moa zay teny zay amin'ny teny sinoa, amin'ny teny anglisy ary amin'ny teny frantsay fa ny teny malagasy moa zany izao famivadana zao. Dia zay ary fa dia miraso tsika samy tena soa amin'ny manaraka andrea veno matoya.